Androany dia nisy ny fifanara-piara-miasa teo amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena sy ny ministeran'ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa ahafahan'ireo mpianatra manamboninahitra miaramila mianatra ao amin'ny oniversiten'ny Fianarantsoa Antananarivo ary Mahajanga. Raha tany aloha betsaka ny sakana amin'ny fahafahan'ny miaramila mandrato fianarana eny anivon'ny oniversite, amin'izao fotoan'izao kosa dia ampirisihana ny fandalinana sy fikaroana tanterahan'izy ireo. Androany dia nisy ny fifanaraham-piara-miasa teo amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena sy ny ministeran'ny fampianarana ambony sy fikaroana ara-tsiansa ahafahan'ireo mpianatra manamboninahitra miaramila mianatra amin'ny oniversite ny Fianarantsoa Antananarivo ary Mahajanga. Tanjona ao anatin'izany ny fanatsarana ny kalitaon'ny olona eo anivon'ny miaramila hoy ny jeneraly Hirakotin'Irina Richard, ministra ny fiarovam-pirenena. Tsika tsara fa misy ny fanasoniavana ny fiaramiasa na hoe convention zany a iraisan'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena sy ny ministeran'ny fampianarana ambony a izay misahana zavatra maromaro toy ny fampianarana eo amin'ny lafin'ny fahasalamana zany a, ny eo amin'ny lafin'ny agronomia, amin'ny lafin'ny informatika, ny eo amin'ny ecole normale ihany koa, dia izany natao dia ahafahan'ireo mpianatra ao manamboninahitra na koa ireo mpianatra nahavita ny fianarana baccalauréat tany amin'ny sekoly miaramilam-pirenena mba andrato fianarana avy hatrany a amin'ireny toerana samihafa ireny. Anisan'izany no oniversite samihafa eto Antananarivo, Mahajanga, Fianarantsoa izay nanome tanana ny fiarovam-pirenena mba ahafahan'ireo tanorantsika manatotosa an'izany fampianarana fandratoana an'izany fianarana ambony izany. Ny anton'izany dia hanatsarantsika ny kalitaon'ny olombelona mba hananantsika tanora malagasy a manam-pahaizana izay afaka hanoro andro zokony any aoriana any a ary tsy hoe anolo fotsiny fa olona tanora vonona, tanora manana fahaizana izay tratrarina amin'ny fenitra samihafa eto amin'ny tany sy ny fanjakana ihany koa. Ny fampianarana ambony sy fikaroana ara-tsiansa izay misokatra ho an'ny rehetra hoy ny professeur Assoumakou Beatrice tsy natao an'ny sivily irery izany fa natao ihany koa ho an'ny miaramila. Ministeran'ny fampianarana ambony misokatra ho an'ny rehetra ary manatsara ny kalitaom-pampianarana fiofanana fa indrindraindrindra mampafantatra ny vokam-pikaroana. Betsaka ny manontany matetika hoe fikaroana ara-tsiantifika sy ny fampianarana ambony fa tsy dia hita taratra sy azo tsapahitanana ny vokatra izay avoakan'ny ministera na avoakanareo avy eny amin'ny oniversite. Eto dia tsara soritana fa angamba ny 80 isanjaton'ireo tompona andraikitra rehetra eto amin'ny firenena dia mivoaka avy amin'ireo oniversite mpanjakana ireo ny ankabeazany ary mameno izany moa ireo oniversite tsy miankina sasatsasany. Tsy ambanin-javatra noho izany ireo oniversite mpanjakana ireo ary afaka mifampitasy mirehareha manoloanan'ireo oniversite hafa any ivelany. Ny vokatra moa dia iarahantsika nahita hatramin'izay ireo olombelona mifanina ary misokatra atỳ amin'ny sehatry ny folalindahy ihany koa izany amin'izao fotoana satria tsy ny any amin'ny sehatry ny sivilian no afaka mandray anjara biriky sy mampirindra na mampiroborobo an'izany sehatry ny toekarena sy mitondra avo ny fampandrosoana ny firenena izany fa manana anjara biriky lehibe ihany koa ireo folalindahy amin'izany rehetrarehetra izany. Natolotra androany ihany koa ny mari-pakasitrahana ho an'ireo mpianatra dimy sy hamendrika tamin'ny bakalorea farany teo avy amin'ny sekoly miaramila CMP izy ireo izay nahazo vatsim-pianarana any Maroc.